Raha fantatra kosa dia ny talata faharoa aorian'ny nivoahan'ny vokatra ofisialy no mivory ny antemineram-pirenena vaovao. Ndeha ho fantatsika eto anatin'ity fanadihadiana ity kosa ary hoe aiza ho aiza ny fanomanana izany amin'izao fotoana izao fanadihadiana izay iarahana amin'ny vola ravoavy eo amin'ny sarin'i Stefana Razafimantsimby. Ny talata 18 febroary avy izao no hivory voaloha mikambana ao anatin'ny antemineram-pirenena vaovao. Raha nambaran'Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo izay filohan'ny kongresin'ny tetezamita dia efa ho mpanomanana izay fivoriana izay ny ao amin'ny lapan'Tsimbazaza. Ny siete izany tsy raha vandoany satria raha ny voalaza andalam-panorenana ny siete dia rava rehefa mitsangana ny birao maharitry ny assemblée nationale. Dikan'izay a ny fifidianana an'ireo birao maharitry ny assemblée nationale ireo a dia talata herin'ny talata ho avy izao zany a fametrahana an'ireo birao maharitra ireo dia efa eo mpikarakarana zavatra rehetra momba n'izany ola izay amin'izao fotoana izao a. Efa vonona ny toerana araiky amin'ny 50% ho an'ny solombavam-bahoaka voafidy hoy Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo filohan'ny kongresin'ny tetezamita. Toerana izay ho tafakatra 25% satria ny filohan'ny mpanohitra izay anana toerana iray avy hatrany ao anatin'ny biraomaharitry ny antemineram-pirenena.